fiainana mba ho amin'ny fahatsarana izay avy aminao voninahitry ny anaranao. Dia makasitraka indrindra Tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga soa ianao, arabaina ianao, mena voninahitra ianao ilay Andriamanitra izay mbola manome ny tombonandro an-tsaray avy. Misaotra indray ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mino fa vonona tsara ianao ary tafatoetra ny fifantohanao, na izany aza miavinavina be eo akaikin'ny ao anatin'izany farabaona eo akaikinao. Miarabanao tonga soa eto androany hoe ho tahin'Andriamanitra ianao. Misy fiavaozana hatrany hoe eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Misy fampaherezana hatrany eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary ho tahina ianao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Taontsika hitehaka mafy be ho an'Andriamanitra. Alleluia. Raha fantatritsika moa fa misy zavatra ataon'Andriamanitra, tsy voatery fantatritsika fa ataon'Andriamanitra amin'ity tenantsika ity. No arinao amin'izany tsika. Raha nijery kely ako, nanao mijery tamin'ny internet moa zany maza. Aleo tsorina. Fa ny selantsika hony, ny selantsika afaky ny miavao. Tsy hoe ianao no mikosika mandro maraina na mandro isan'andro na mandro isaky ny matsiara. Dia ohatr'izao ianao. Fa le selan'ny hoditra afaky ny avao. Izy zany no miavao azy eo. Ny tena marin'Andriamanitra no miasa sy maneho ny fahatsarany. Ny hery fiarovana ao anatintsika eo afaky ny avao ihany koa. Marobe zany ny eo amin'ny vatantsika ny afaky ny ohatrany hoe miavao azy. Fanoharian'Andriamanitra ao amin'ny fiavaozana ny tenantsika tsirairay avy. Ary ny tenin'Andriamanitra ary miteny hoe mivaha ny fanavaozana ny saina mba ahafantaranareo sitrapon'Andriamanitra. Isaorantsika an'Andriamanitra zany. Taontsika hitsangana. Tsy lany fisaorantsika, tsy lany amamina ny fisaorantsika an'Andriamanitra noho ny fahatsarany sy ny fahasoavany, ny famindrapony, noho ny fitiavany, noho ny hery, noho ny tanjaka, noho ny fiarovany. Isaorantsika izy satria mendrika. Isaorantsika izy satria ilay Andriamanitra, tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Maso mandidy amin'ny fiandrianany, maso mandidy amin'ny fahefany, mendrika ny dera sy ny hatsara ny voninahitra. Mino fa vonona ny ao anatinao rehetra. Mifonao ny sainao, ny vavanao, tsy ho amin'ny fahazarana, ho amin'ny fanandratana marina sy mendrika. Izay ka roan'Andriamanitra hidera azy amin'ny fanasy amin'ny fahamarinana. Asalato ny tananao dia sokafo ny fonao, sokafo ny vavanao. Raha io indro izay mitondra ny momba anay rehetra eto anatrehanao. Ianao izay niandry anay ary tsy matory na rendremana. Fa ianao ilay maneho ny fahatsaranao, afaky ny anavao ny atao anatinay, anavao ny momba anay rehetra. Eto ianao Andriamanitra ilay mendrika ny dera sy ny atsa, ny fiakofana. Ny voninahitra dia ho anao rery ihany, ny faherezana dia ho anao rery ihany. Misaotra ny amin'ny tao-manao ny tsirairay avy indray eto amin'ity toeran'ity ary nanasanao tokoa iray latabatra aminao androany. Ny amin'ny tsy hita maso dia amin'ny etaetanay tokoa mba hiombona aminao, mba ho ilay olona vavolombelonao ary afaka aneo ny fahatsaranao, voninahitry ny anaranao rery ihany amin'ny anaran'i Jesosy. Androan'izay dia mitondra ny momba anay rehetra, ny sainay, ny masonay, ny fiainanay, ny fonay, ny fihetsika, ny tananay, ny momba anay rehetra, hoentinay hanomezana voninahitra anao. Araka ny teninao fa
fa zao olona no foroniko zao no anambara fiderana. Fiderana marina tokoa tsy amin'ny fahazarana no anatonanay anao androany, fa noho ny amin'ny fiavao zany famindraponao dia aoka hiavao tokoa momba anay, ny etaetanay, ny anohananay mba handre ny teninao, fa zany novokisanao noho ny amin'ilay fahatsaranao sy ny fahafenonao. Misandra teto amin'izao toeran'izao ianao ilay mendrika ny terany azy ny voninahitra. Mahadrakizay, mahadrakizay. Aoka Tompo, ho ray fitepy tokoa ny fotsika androany. Aoka hisokatra ho anao momba anay mba handraisanay ny fahatsaranao amin'ny alalan'ny teninao sy ny fanatrehanao feno androany, ho amin'ny fanovana, ho amin'ny fananganana, ho amin'ny fanasitranana, ho amin'ny fampahirezana, ho amin'ny fampatsiarovan-tena. Fa mila anao zay, ary tsy mahay fanahinana tokoa zay raha tsy eo aminao, raha tsy miaraka aminao, ary ianao ary ny mampirisika anay mba hiombona anay bebe kokoa hatrany. Aoka Tompo tsisy hevitra anasaraka anay aminao androany noho ny amin'ny famindraponao dia aoka adio momba anay rehetra, mba ho tanteraka marina tokoa ny fiombona anay lalina aminao androany. Ho voninahitsy ny anaranao zany dia misaotra raha eo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ampitsanganana dia raisitsika ny salamo. Salamo fahatelo amby zato. Salamo fahatelo amby zato andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Salamo fahatelo amby zato andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Ataovy amin'ny fonao manontolo amin'ny anaran'i Jesosy. Misaoran'i Jehovah ary fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko misaora ny anarany masina. Misaoran'i Jehovah ary fanahiko, ary izay misy adinoinao ny fitahiany rehetra, izay mamela ny helokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra, izay manavitra ny ainao tsidina ny andavaka, izay manarina famindrapo sy fiantrananao, izay mahavoky isoa ny vavanao, ny fahatanyranao mody indray toy ny an'ny voromahery. Amen. Alleluia. Raha io tsy mitsahatra, ary ny aina, ny fahafahana rehetra izay omenao dia entinay hisaorana anao araky ny teninao, fa aoka amin'ny fivavahana sy ny fisaorana ary amin'ny fifonana no entinareo maneho ny fangatahanareo. Androany tsy dia ilay ataka loatra Tompo, fa tonga fotsiny izay amin'ny fisaorana, amin'ny fankasitrahana, amin'ny fiankofana, amin'ny fanekena, fa ianao ilay Andriamanitra mendrika no miamboninahitra. Tsy misy ny tahaka anao, ilay Andriamanitra fitiavana. Misaotra raha eo dia ka ny fiadananao anapaka ao am-ponay tsiraray avy, ary anapaka atao amin'izao toeran'izao, ary indrindra ny sitraponao no afeny zavatra rehetra, ary anapaka ihany koa eto amin'ity toeranyity. Misandrata raha eo fa mendrika anao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Misaotra Jesosy fa eto ianao, misaotra ny amin'ny fanatrehanao, manatitra fanatim-pisaorana anao zay androany amin'ny fonay rehetra. Dia androany zay Jesosy te akatsirony amin'ny fanatrehanao, te hiaina ny fitiavanao eto zay Jesosy Kristy. Ny fifantohanay zato isan-jato dia tena tianay atao eo aminao, ary entinay eo an-tongotrao zay mety zavatra manahirana anay, entinay eo an-tongotrao zay mety ahiafa, tena te hifantoka aminao zato isan-jato zay Jesosy androany. Ny fisiko omeko anao ny aiai, foko ny foko sy fanahy, ianao ny fitiai no fitiko, vato lampikianao, fiereko atrizay, foko
Afonay ho anao tokoa Jesosy ny aminay rehetra. Ary androany izay dia miankina aminao satria tsy mahefa ninina izay Jesosy Kristy. Ianao no andry ankinan'ny fonay. Ianao Jesosy Kristy no ianteranay amin'ny fiainanay. Tsy manana afatsy anao ato am-boko, tsy misy afiriko mihoatra anao eto an-tany. Raha reraka aho na lavo indraindray, ianao no antry
Jesosy no andry ankina ny fonay. Tsy hira fotsiny zany Jesosy fa tena fiainanay. Tsy mahefa nininy zay Jesosy raha misaraka aminao. Fa rehefa miaraka aminao zay Jesosy dia mandroso, tsy ho reraka, mitombo hery tahaka ny voromahery ianao Jesosy Kristy. Dia apetraka aminao ny finoanay androany. Miankina aminao zay Jesosy Kristy. Aminao Jesosy ny finoanay. Fire now.
anao atompo ka andro soery ao aminao. Amen. Miandry anao zay Jesosy dia andro soery zay ao aminao. Nasarotra ny lalana ale, tsy asaka itsy andeha, naentsika nalatra esoko, tsy mampaninona, navesatra ny efa nentiko, toky foana no nasetriko, tsy taitra ao fireo zay ratsilo, sy nampivady-po totsinotsinona. Lazao hoe tompo ankiniko tompo ankiniko aminao, ny fiainako sy zay rehetra mikasikai, aoky anao hitantana tsy andao, minoninona anjo na usarotra toko, matoky anao aokatsiana. Nasarotra ny lalana ale, tsy asakana itsy andeha, naentsika nalatra esoko, tsy mampanninona,
fantatrayanao fa tsy miangatra tompo miandrandranao zay miandry ny rany tsy manay ny fanay manana anao matoky anao zay miandry ny marina fantatrayanao fa tsy miangatra miandrandranao zay miandry ny rany tsy manay ny fanay manana tompo akiriko aminay ny fiainako sy zarehetra mikasika aoky anao hitantanaty anday minoninona anjo na ho sarotra toko matoky anao aoka tsy manay minoninona anjo na ho sarotra toko matoky anao aoka tsy manay Alleluia Mafin-tiakao an Jesosy ary dia manasanao azo toerana. Joro eto moa no tena merina voninahitra ao an'Andriamanitra ny amin'ny zavatra nataony a. Raha misy mahatsikaritra zao dia hoe isaky ny mijoro eo io dia resaka aretina foana fa zao hoe ny zavatra anankiray navelan'Andriamanitra iseho mba hambezana voninahitra satria tsy fahafatesana ny andron'ireny. Tamin'ny heritaona angamba tsy haiko hoe début janvier tany angamba le izy noseho a rehefa matory a dia misangisangy eo am-bofandriana ny zanako rehefa salemba makainy eo am-bofandriana zany dia misangisangy izy dia rehefa voatsinjiny eto ambany fotrako a dia tena marary be tsy zakako mihitsy dia nandray fanapa-kevitra moa hoe aleo mandeha dokotera zany dia rehefa nandeha dokotera dia ozy izy hoe manantona gynéco ianao dia naka rendez-vous a dia nanao écho dia rehefa mivaly le écho dia hita hoe misy mivoto ny ovaire droite dia name traitement moa le gynéco zany hoe manao traitement 3 mois successive zany dia nameny fanafody dia nakeo amin'ny pharmacie naka le fanafody dia rehefa voarayako le fanafody a dia zavatra tsy ekena mivady mihitsy satria tiany nameny anay a resaka fanabeaza ohatrany hoe fanafodina fanabeaza anay zany dia izay mivady tena hoe tsy tia an'izay mihitsy zany dia tonga tany an-trano a dia niresaka tamin'ny vadiko hoe ahoana ao fa tia ny traitement me le gynéco dia izy koa tsy resy lahatra tamin'ilay izy dia ndao ary hiverina any amin'ilay gynéco indray zany tsika dia miverina tany amin'ny gynéco zay a dia nanazava teo moa izy hoe mila manao repos izy ny ovaire-nao izy dia nekeny dia nenona fotsiny ilay izy zany fa izay aloha zany ny teneny dia nenona fotsiny fa nandeha nody dia normalement tokony intelo mihinana antia zany dia tena tsy nikasika na indray mandeha ary na dia ataoko hoe na dia nankiray tamin'ilay comprimé ary tsy nikasika dia le izy tsy nataoko mibahana tao anatin'ny saiko hoe misy an'izany amin'ny vatako a fa nandeha ny fotoana tamin'ny zoma hoe fanafody kankana le zanako ny aletany amin'ny hostie dia ohatrany tonga zany hoe aleo zany mba efa tonga eto ihany dia aloko ny ana alaiko ny rendez-vous-ako amin'ny gynéco satria tokony efa 3 mois efa tamin'izany tao aorianan'izay no tokony nandeha verina tany amin'ny gynéco za fa tsy nandeha fa ohatrany hoe nandeha le fotoana dia ohatrany efa lasa be zany dia teo any osaky andeha mba haka rendez-vous koa dia pasy any amin'ny gynéco indray
dia aleo izy izy inona ozy izy le mahazo anao mantsy le dokotera za mantsy ana dia terenina azy hoe misy mivontony eo vert droite dia teo izy vao niteny hoe kista le izy dia teo zany sika hoe dia rehefa nanao nasena miverina nanao écho dia vao niteny le mpanao écho hoe vert droite vert gauche 23 vers 23 to dia voninahitra ho an'i Jesosy dia saotra an'i Jesosy fa tsy nanao tsisy mivonontsony le izy tsy nanao traitement tsy isy fanafodiny hoanina satria amin'ny fotoana sabotsy papa le nanao vavaka ao amarary le farany iny dia niraisiko ampinoana le izy teo anany io satria izy niteny hoe misy fivotosana ozy izy dia andana manao fitiliana dia nanao fitiliana dia voninahitra ho an'i Jesosy fa tsy nikasika any aninona. Zay teka mafia ho an'i Jesosy tsika mandroso tompoko. Faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy dia voninahitra rehetra dia averina ho an'Andriamanitra rery ihany. Ao anatin'ity vavolombelo ijoroako aminao ity dia tsy hoe zany na hebena na ninona fa tena hoe Andriamanitra ny asa. Voalohanteny aloha zany ohatry ny apetraka Andriamanitra ato anatiko dia hoe ajao Andriamanitra rehefa eto ianao mba piana ny telefona fa asoanao le atongavana eto. Manarak'izay dia resaka famelan-keloka le izy. Nisy fotoana zany tena nisy degana ataoko teo anatrehan'Andriamanitra dia fantatro le izy hoe tsy mety fa natao ihany dia le zanako moa efa mananatra na foana. Dia tao aoriana kelin'izay za moa manadio ny tranonay isa-maraina dia menimenina be hoe Jesosy reraka be amin'ity fanadiova-trano ity fa tena tsy hitako intsony izay holazaina amin'ireo vady aman-janako ireo. Dia namaly izy za miveo ozy izy dia eny tompoko tena reraka tena leo aza amin'ny fitenenana dia namaly moramora Jesosy hoe hitanao izy ohatr'izany ozy ny anaovanao anahy. Androany ianao miala amin'ity dia mamerina ihany dia manadio dia ohatr'izay foana. Dia tena kepoka tsy nateny intsony aho moa tamin'izay fa tena zaho Jesosy tsy hanao intsony. Manarak'izay Jesosy za mananao adisoana teo anatrehanao nefa ny magaga anahy tsy nikapohanao mihitsy fa maninona nga. Dia namaly izy hoe dia tao anatin'izay tsapa fitiavana be tena hoe fitiavana tafahoatra tena tsy haiko hazavaina le fitiavana. Dia tena hoe menatra ianao zany dia niteny izy hoe zao izy mandehana ozy izy mamela heloka ohatra ny namelako anao dia zarao fitiavana izay fitiavana tafahoatr'izay ozy zara ho an'ny olona izay manao adisoana aminao. Dia za miveo Jesosy ho vitako dia tsy izy moa tsy niteny fa tao aorian'izay nisy fifandirana teo aminay mivady. Dia io toetra io zany efa tsy tiako mihitsy fa averiny foana le izy. Za zany nametraka hoe za rehefa mba manontany dia aza valiana fanontaniana izay fotsiny le izy. Fa teraka fahasorenana be ho anahy le izy tena hoe inona foana koa ary ny antony. Dia farany tena hoe sa Jesosy tsy resaka amin'io intsony fa alao amin'izao fotsiny. Tao anatin'izay nefa nanomboka narary dia io foko io tena ohatra misy zavatra manetoketoka manay taina tsy hazavaina dia nandeha vezivezy tany amin'ny dokotera tany dia ny efarana tsy sitrana mihitsy fa tonga tao amin'ilay dokotera dia ozy hoe tena mahagaga ianao ozy izy tena tsy hitako intsony izay lazaina fa fanafody rehetra ozy efa tapitra nomenanao daholo dia tena tsy haiko intsony madama ozy fotriny hoe zany tsy mahay ninina fa mandeha any ianao manao bilan dia voaka teo dia ozy hoe tena tsy hanao bilan aza fa resaka ara-panahy zany. Rehefa nandeha namonjy sekoly dia nitory teny pasteur sandratra resaka famelan-keloka dia teo ny tadidiko hoe moa za ty manana ela amin'ilay vady dia za Jesosy tena tsy hamela mihitsy ka. Dia tonga ny asabotsy dia nitory teny pasteur Rodolphe dia tena vao nanomboka nitory teny dia famelan-keloka hatramin'ny farany fa tena ranomaso ny tovozina ny anahy.
tena hoe manaiky aho aho zany Jesosy fa tena tsy maintsy manao ny sitraponao. Dia namela n'ilay vadiko tamin'ny foko manontolo aho tsy nangataka fanasitranana fa tsy henoko tsony tsy haiko hoe taiza ho aiza no fotoana nahasitrana anahako. Dia tao aorian'izay moa tamin'ny 11 avril lasa teo maty ny dadako. Dia amin'ny 3 marain'io mifo nandeha mipipi. Dia vao tafatsofoka teo am-pandriana tonga dia lasa. Ohatrany nahery feo ratsy be izay aho dia lasa. Dia nierika gauche droite aho dia toerana malalaka be mikodana be vainafo be ato dia vainafo be ato. Dia le fantatro hoe lalana makany amin'ny elo io lalan'io. Dia naantso amin'i Jesosy aloha tao anatin'ilay izy dia gorisa tena migorisa tsisy ninona azonao amikirana le toerana zany fa tena lasa tsisy fampiomanana tsisy ninona fa tena tonga dia lasa. Dia tsy haiko ady nirota aorianan'izay taitra. Ohatrany hoe fotoana fohy kely izay fa nefa ny tamin'ny 3 ny tsaroko farany dia amin'ny 5 maraina ny taitra. Dia naray telefônina moa hoe lasy dadanareo fa ohatr'izao sy ohatr'izao. Dia tao anatin'izay nisy kozinako nanana problème tamiko dia tena hoe mafy be amiko no amela azy. Fa tamin'ny fotoana io tena tsy haiko fa tena hoe tena ho ataoko tena hanantona ny kozinanay io aza fa za tsy te ho very. Dia nazavay mifanahy masina tamiko hoe iny lalana makany amin'ny elo tampoka ny elana eto an-tany tsisy ninona azonao atao rehefa tratrany tonga lasa amin'io lalana io ianao fa avitsoro izay toetratoetra ratsy mamatotra. Izay faratsiana rehetra mamatopatotra anao le mbola misy hoe mankahala kely mamalifaty kely le kelikely be dia be reny zany tena tsisy hevitra fa tsy maintsy ajanona freny mitazona anao mandeha any amin'ny toeran'io. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra moa fa tafanantona an'ilay koziniko dia tena nangata-pamelamina taminy tena diso ohatr'izao dia tena hoe nirindra tena afaka nizara fitiavana taminy ahako tena hoe voninahitra ho an'Andriamanitra fa tsy haiko ny manao an'izany. Dia za koa nisy toetra mora mirehidrehatra ny atezeran'izay dia nahagaga anahy koa tao aorianan'io fotoana io misy fianakaviana zany tonga dia mijoro tsy tianao tsotro izao re mpivavaky ny sekta manaraborabo ohatr'izany izy dia nahagaga be anahy fa tsy namaly anazy mihitsy fa ohatrany hoe nijery fotsiny ohatr'izao. Nefa za tena tsy mbo manaikinaiky an'iza mihitsy fa tsy maintsy omeko mipake kely aloha. Dia tao aorianan'izay tena hoe novan'i Jesosy ho fijeriko iray manontolo hoe tiavo ny fahavalonao reny olona mijoro mankahala anao reny tena tiavo ny fonao. Ohatrany hoe tianao ahodina zany lohan'ilay olona hoe aza manao an'izao fa tiany atao. Dia izay mba afatra fohy apetrako amintsika hoe tapao ny hevitra reto aza miandry anarina laveto hoe itsy ty toetra ty fa tena tonga dia tapao ny hevitra hoe za Jesosy tsy hanao an'ity. Mety tsy vitanao eo no eo le izy fa enao manaiky ny ilain'Andriamanitra dia Andriamanitra mampianatra anao eny an-dalana eny hoe ohatr'izao ny hitondranao ny tenanao ohatr'izao ny fomba firesaka ao dia ho an'Andriamanitra reny ho voninahitra. Amen. Amen. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Nijoro io moa zany dia teny fanahy masina misy zavatra tokony hijoroanao momba ny tamin'ny asako le asako teo aloha zany. Nisy fotoana tao anatin'le asa zany nanana problème le compteur an-jirama prépayé le izy dia tsy misafisé intsony le crédit. Dia rehefa tsy nisafisé le crédit dia nividy crédit teny ihany aloha dia maty le facture. Dia rehefa avy eo tsy hita le facture tao anatiny zany dia lasa tsy rehefa nandeha fazarana dia tsy mividy. Nandeha ny herintaona, nandeha ny 2 taona, nandeha ny 3 taona, nandeha ny 4 taona, nandeha ny 5 taona, 7 taona tsy nandohan'le compteur fa niodina teo foana le izy ary niasa foana. Tao anatin'izay nefa nisy jirama tonga ihany. Dia rehefa tonga ny jirama dia napiditra dossier.
dia rehefa tonga tany amin'ilay dossier zany dia hoe mandeha any iny dia miandry ny jirama dia rehefa niandry ny jirama zany a dia tsy mba nanana fahendrena ny tena hoe andeha hanangona an'ilay vola fa tsy maintsy ho avy ny fotoana ho azan'ny jirama ianao dia tonga indray ny fotoana manaraka dia nisy jirama hafa tonga dia za moa zany tao anatin'izay le tena ozy Jesosy tena manao vangin'ny fanamasina dia hoe io zavatra ataonao io tandremy tsara fa mampigadra io a na ianao migadra rehefa tonga teo amin'izay dia tena tonga saina ny tena Jesosy tena ino ty fahadalàna nataoko tena hoe adaladala mihitsy izay le fomba filaza azy angamba raha filaza azy dia mivavaka amin'i Jesosy tena mifona Jesosy amin'izay ny zavatra nataoko tsy fitandremako sy ny zavatra rehetra iny fa zao mangataka tena hoe afao amin'ity troso ty a satria raha nanontany ny anina rehetrarehetra dia million maromaro le vola tokony aloha tsy million be mihitsy izy paster eto tena million be mihitsy dia tonga amin'izay ny fotoana manaraka heritaona alohan'ny elako teo amin'ilay toerana dia mbola nisy jirama anankiray tonga dia manao contrôle ny jirama zany hoe izy manao mampiasa olona mangalatra courant zay ny fomba filazan'ny jirama azy dia tonga tao dia tonga tao dia tonga dia za ny hitany tao dia zaho zao ny fandeha ny zavatra io fa nisy dossier nandeha io a dia niandry an'ilay dossier zay fa teto mihitsy ny jirama dia niantso le eto misy olona mpangalatra compteur zao problème anao mantsy le be any tany zany dio masoko eo mihitsy izy ny tena dia ahoana ny atao tonga dia idiny ty anina tonga dia toana dia ananovana dia ozy aman'izay Jesosy za efa taorianan'ilay fivavahako io zany tsy maninona Jesosy ataonao na tsy mikatona ary ty société ty dia manana ny vahaolana foana ianao dia niteny le anina rehefa avy eo tena hoe nisy fiadanana tato anatiko dia niteny le anina hoe ay dia ajanona eto zany izay fotsiny zany neniko dia ahoana dia ok ary chef ok dia niresaka le jirama hoe tsisy compteur mihitsy zay zao fa miandry compteur hono ianao dia rehefa misy compteur dia soloy ty dia izao tonga dia mandoavy ianao facture diny zao jerena fa nefa fahafahana atao anatin'ilay izy tsy afaka nandoan'ilay zavatra mihitsy fa tena hoe le etaponao na mafy be na hoe million mara raha lizy dia tsy tompo manana ny lalana tao anatin'izany satria nandalo sedra koa ianao tao anatin'ilay izy tao koa le adi-trano tena hoe za mihitsy no naditra teo anatrehan'Andriamanitra tena hoe somary nisy fotoana miverin-dalana kely izay mihitsy dia tena tonga any an-trano any am-piasana zany nisy dépression nataoko dia any am-piatrano tonga any am-piasana amin'ny 6 maraina manomboka misotro toaka mandrapatonga ny amin'ny fodiko any an-trano ary tsy mety mamo isan'andro tao anatin'izay zavatra zay nisy pression be mihitsy tamin'ny fiainako zany dia tena tsy hitako izay natao tsy hitako izay anina dia zany ny lasa fiainako tao anatin'ilay toeram-piasana dia na ny facture ny tany an-trano koa raha tsy voaloha sady tsy voaloha ny tany am-piasana tsy voaloha ny tany an-trano ny tany an-trano tovitovy amin'izay ihany dia imaginenareo tsara hoe 7 taona ny atao amin'ilay trano anankiray dia tsy haiko izay 9 taona angamba ny tato am-piasana fa nisoraka an'Andriamanitra sady tsy tapaka ny tany an-trano tsy tapaka mihitsy aloha ny tao am-piasana no famindrapon'Andriamanitra rehefa nanomboka ny réglé an'ilay zavatra amin'izay dia tamin'ny fotoana ny régleko an'ilay zavatra hoe tena vonona ny réglé an'ilay izy tao an-trano zany ny tany an-trano ny réglé an'ilay izy dia nitapahany jirama ny jiro tapaka 1 semaine zao fitao io anio io anatin'ity fa tsy maintsy rehefa ratsy zany dia hotsoahanay ty compteur ty dia misaotra zavatra ijoroako amezako voninahitra an'Andriamanitra zany hoe tsy avelan'Andriamanitra mihitsy ny zanak'Andriamanitra anankiray ilona ao anatina zavatra tsy fahamarinana fa tonga foana ny fanamasina mamangy amin'ny fotoana kanefa ao anatin'izay zavatra rehetrarehetra zay tena hoe ny zavatra tsara indrindra zany dia hoe tsy misaraka aminy mihitsy tsisy nininona vahaolana mihitsy le zavatra nataoko aranofo sy ny zavatra rehetrarehetra fa tsy maintsy Jesosy rery ihany no ny mpanjiniko ary tsisy afa-tsy izy rery ihany no afaka ny sitona afaka nanafaka tao anatin'ilay zavatra rehetra dia isaorako an' Jesosy tena hoe tsy hanana nizaniza trosa na ariary tena hoe no ilay Jesosy Kristy rery ihany dia voninahitra ho azy rery ihany.
Andaorintsika hitsangany, andaotsika hisaotra an' Jesosy fa ozy izy le rahalahy teo hoe mamindra fo Andriamanitra. Dia za mino fa na tsy nandre toriteny ary izy na tsy nitononona teto amin'ny toriteny, enoy tsara ny zavatra nyteneniny fefa nytenen'le fanahy masina tao anatiny izy hoe atovy zao. Dia enao koa zao fa misy zavatra nytenen'ny fanahinao fa le eto amin'ny fotoana eto confirmation fotsiny. Dia aza miandry pression ohatran'ny nita ty Claudia hoe mahita fahitana migirisany amin'le lalana dia misarangotra amina vainafo, eo vao amela heloka. Fa misoran'Andriamanitra mbola eto ianao. Amen. Dia ozy izy teo mety eza hamotsitra, mety eza mamela. Ozy izy ny soratra masina ny fo dia manana aretina tsy azo tranona. Tokana ihany mpamantatra ny fo sy ny vo dia iza? Jesosy. Dia izay mahatonga azy mandefa teny, tsy te hanan-dratsy Jesosy. Dia ozy izy hoe tao anatin'le korotana be, leo manao an'ity foana isan'andro. Dia ahoana ozy izy Jesosy? Ohatran'izao mihitsy angely ataoko anao mampirina izy, manadio izy mandeha ny toriteny mandefa teny izy, anadio anasitrana. Ahoana izy pasteur Jao? Lokoana ny fo. Dia rehefa avy eo indray tsika dia mandoto anazy. Ao anatin'izany fitiavan'i Jesosy dia mamindra fo Jesosy dia mitarika foany Jesosy. Zavatra anankiray no miverimberina teo fakatoavana dia famelan-keloka dia fibanjinana an' Jesosy. Anankiray anankitelo zany. Fakatoavana, fibanjinana an' Jesosy famelan-keloka. Amen. Banjina an' Jesosy dia tsy ninana an'le pilule dia niala ny kista ovarienne. Fakatoavana, famelan-keloka na mafy ary, mafy amin'ny nofo fa mora amin'ny fanahy dia miala ho azy ny areti-po. Ataontsika iainan'izany. Fanapa-kevitra le izy tenen'i Jesosy misaotra ny amin'ny témoignage navelanao orenesinay androany fa raisiko ao anatin'izany koa ny anjarako. Mety misy olona marary fo zao eto, raiso anatin'izany ny fanasitrananao. Mety misy olona eto zao mety hoe dobotrosa, raiso anatin'izany ny fanasitrananao, mankatoava fotsiny. Mety tsy ampozinao hoe inona le fandraisany amin'le izy, fa ao anatin'ny fankatoavana tsotra Jesosy manana ny lalany. Amen. Tahoaritsika hisaotra an' Jesosy. Jesosy mankasitraka, manome voninahitra anao zahay. Misaotra Jesosy fa rehefa mibanjana anao zahay, rehefa tsy mifantoka amin'ny aretiny zahay dia miala ho azy ny kista. Misaotra Jesosy ny amin'ny fanasitranana areti-po. Misaotra fa mamindra fo ianao. Misaotra fa tia anay foana ianao. Misaotra Jesosy fa mbola vanim-potoana amin'ny famindram-po zao. Misaotra Jesosy fa omenao fotoana izay ahafahanay manadio ny toe-panahinay, maka ny ranao ary miombona aminao. Jesosy anapa-kevitra izahay manomboka androany amela ny rehetrarehetra, ity ny manodidina, ity ireo mankahala ary ity ny fahavalo. Misaotra Jesosy ny amin'ny fanafahana trosa. Misaotra ny amin'ny bitsiky ny fanahinao atao anatinay izay manoro lalana anay. Misaotra ny amin'ny teny izay alefanao izay manitsy ny lalakalehanay. Jesosy averinao any aminao midera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay mitenena indray aminay anio. Misaotra Jesosy. Amen. Amin'ny hafa mafy ho an'i Jesosy. Tovy mafy ny tiaka ao an' Jesosy. Idirantsika ao anatin'ny teny. Alléluia. Araboana akaikinao tonga soa ianao androany hoe eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao hoe. Amen. Hijoro avolombelona vetivety any amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra sy ny fanarahana an'Andriamanitra fa mahatoky Andriamanitra. 2002 no nandray an' Jesosy rehefa nitory-teny tamiko pasteur Rodolphe. Tena tonga dia gaga be ve ohatr' izany Jesosy dia tonga dia nanapa-kevitra niala tamin'ireo fiainana rehetra tsy nety tamin'izany, niala tamin'ny namana taloha ary presque moa zany ny environnement rehetra niainana tamin'izany mihitsiny dia nilaozana satria naradian'izao Jesosy zao hony. Be dia be ny zavatra mifamoafao tao anatin'izay fiaraha-manompo izay. Nampiasa vola izay mirahalahy mianaka, vola avy taty amiko, nitsefotra. Nampiasa vola izay mirahalahy mianaka, vola avy taminy.
mitsefotra fa tia zay androany mbola miara-manompo. Tsy vola le izy, Jesosy le izy. Nisy fahoriana teo amin'ny fiainako, teo izy. Nisy fahoriana teo amin'ny fiainany, teo aho. Nisy fifaliana teo amin'ny fiainako, teo izy. Nisy fifaliana teo amin'ny fiainany, teo aho. Tsy fifaliana sy fahoriana le izy, fa fiarahana mihitsiny. Ary mahita hoe ampianaran'i Jesosy mihitsiny hoe ohatr'izay mihitsy ny tokony iarahantsika amin' Jesosy. Hatramin'ny farany ty resaka ty rahalahy, hatramin'ny farany ty resaka ty ranabavy. Ianao moa tsy raha vavy fa ranabavy. Hatramin'ny farany be dia be ny zavatra mety hifamaofao a. Miteny Andriamanitra hoe amboaro ny toetra zao hoe tsy voatery tonga dia le eritreretinao no mitranga. Mety conseil kely ianao. Aza miala. Aza miala. Mareta kely fotsiny fa manomana zavatra tsara be Andriamanitra ao ambadiky ny firosoanao sy mifanekenao tsy janona mihitsy. Mino fa maro no manatrika eto ho atsangan'Andriamanitra mifahatokiana. Mahita fa ianao io lay zanak'Andriamanitra tsy hiala amin'i Jesosy zany intsony mandrakizay. Ho vitanao no misurmonter zavatra be dia be famaofao eo amin'ny fiainana satria miaraka aminao eo Jesosy. Tsy mandao anao Jesosy, tsy mamela anao irery izy. Amen. Mihira anankiray zay tena mba mahafinaritra kely anahy. Ny tenen'le tononkira moa dia hoe Andriamanitra ianao izy. Andriamanitra, ianao rery no Andriamanitra. Tsy natao tanana ianao, tsisy nanao ianao, fa ianao no nanao ny zavatra rehetra ary ianao no nanao anay. Dia ninonina mitranga eo amin'ny fiainantsika io tsy miontsona mihitsy ny seza fiandrianana. Fantatrao ve zany? Ninonina mitranga faran'izay tena efa combat be manafitra ny lohanao tsy mikisaka akory ny seza fiandrianana satria mahery loatra izy, ambony izy, lehibe izy ary tsy misy mahasakana rehefa izy no miasa eo amin'ny fiainanao. Avy foana tananao dia asio fisaorana n'Andriamanitra fa miditra somatsara mois de mai zasy ianao. Ankasitrao amin'ny fonao manontolo ny fitantanany sy ny famindrapony. Ankasitrao amin'ny fonao manontolo fa velonaina somatsara ianao. No tehiriziny, ampahereziny, atsangany, tsy avelany ho raraka. Tafiny hery sy tanjaka. Saotra ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Miditra somatsara mois de mai zany noho ny amin'ny famindraponao, ny fahasoavanao. Saotra fa ianao no mitahiry anay ary noho ny aminao no mahatonga anay mbola tafajoro toy izao. Saotra fa ianao no mitantana ny tsiraray avy tonga soa eto amin'ny fanatrehanao izay tsiraray avy. Saotra ny amin'ny mois d'avril iny vita soa, izay vita rehetra isaorana ianao, ankasitrahana ianao, nantakatry ny sainy, na tsy takatry ny sainy. Saotra fa inonay ny programa vaovao avy aminao indray amin'ity volana ity. Programa mbola tsy hitany masonay, programa feno voninahitra. Raisy ny dera, ny laza, ny aja, ny fankasitrahana feno hatramin'ny taloha ankehitriny ary mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Asio tiaka mafy tsara ho an'i Jesosy. Get it.